Salama daholo a, niany nareo indesiko amin'ny coulisses ny tournage ny Tucson. Fa mialoha an'izay alonga de aza adino ny mi-s'abonner amin'ny chaîne YouTube Ino Film Madagascar sy ny page Facebook Ino Film. Niantso anahy Tucson a, Tucson zay artiste tsiary niara-niasa taminah auparavant tamin'ny réalisation clip. Niantso anahy le ry karakory fandehan'ny tournage Samby Jeune. De teny tamin'ny ry za tonga avy an-tragno lah fa aty tsika mandinika le script. Du coup ndesinay la feeling le izy. Za moa zany rehefa hoe misy artiste magnome carte blanche anahy de proposeko script, de jereko le script direct nety tamin'ny ry. Tournage studio le izy a, fa nicombinenay tamina monde intérieur moa zany sy extérieur, nisy partie extérieur kely a. Tsy ampianasiko ela intsony nareo fa ndao are. Premier jour de tournage de Tucson niany, équipe jiaby motivé, le son Samby Jeune efa daholo ny équipe rehetrarehetra manao préparation a. Zay koa matoko bien la Tucson. Producteur. Ombe la. Yeah, bra. Complément, complément d'objet direct. Wait a minute. Who are you? Va t'installer autour de tes trucs zay. My juice! My bitch, my dick. My sneak, my bitch. Miaraka am'le ana shopping jiaby. Le Une menace a été détectée. Ahoana tegna impression am'le tournage niany? Ah, tournage, ça va. Mahafinaritra niany malôha, ino izy ty? Andro voalohany niany, amaray koa mbola izy. Niany malôha fa mahafapo olo jiaby, ravoravo, big up, ialany ambadimbadiky ny caméra ao. Izy zegny tegna réalisateur niany. Zay aty amy studio. Mbola maromaro tany omboagna fa isaoragna malôha le efa navy niany. Amaray koa mbola izy. Yeah. Son zegny tsara. Son po. Allô, non, première journée zegny niany kiasy clipnay niany somary harivariva fô manjary raha jiaby izy ake mbola hitorana tegna amin'ny agny raha jiaby normaly, clip plein jiaby, dans quelques journées nareo mahita izy mibofoka, big up. Jordan is back! Jordan is back. Merci les salades. Zava-tikalaono a.